Miarahaba anao Théo Rakotovao a, tonga eto amin'ny fandaharana Miara-manonja, faly mandray anao amin'ity fandaharana ity rahalahy a. Mazava ho azy fa matoa ianao tonga eto a dia misy dikany, saingy ny tsy itoviany amin'ny fanasana mpanakanto mahazatra dia amin'ny resaka mozika sy ny sisa sy ny sisa fa androany a mazava be ilay fahatongavanao eto a, hiresaka fiarahamonina isika, hiresaka tranga ara-piarahamonina, hiresaka tanàna, hiresaka fototra niaviana sy ny sisa sy ny sisa dia ny any amin'ny faritra Toliara izay inoako fa mbola ao anatin'ny combat izay efa nataonao ary mbola ho ataonao izay resaka base Toliara izay dia faly mandray anao aloha izay eto amin'ny fandaharana Miara-manonja mikasika an'izany. Ya, miarahaba antsika eto amin'ny miara fandaharana Miara-manonja, miarahaba ny député Fidèle Razarapiera, moa koa mana miarahaba antsika rehetra rehetra any mpanaraka ny fandaharana, tena misaotra betsaka nandray anah teto. Ya, izany Théo Rakotovao izany an, tena mitolona ho an'ny zanaky ny faritra aloha voalohany indrindra, satria hoentiko avy any amin'ilay kolontsaina ilay izy an, za tsy tonga dia hiditra any amin'ilay aspect économique izany Théo fa hoe eo amin'ilay kolontsaina dia ny zavatra tena nahasarotiny anao satria efa tafaresaka tsika tany Toliara tamin'ny 7 taona lasa, tamin'izay fotoana izay dia izy ianao hoe tena miaro an'ilay zanakitsika satria ilay rivotra hoentin'ilay fahatongavana fitrandrahana na ny ataontsika hoe orinasa goavana ohatran'ireny dia matetika manapotika an'ilay kolontsaina, indrindra fa manapotika an'ilay zanaky ny faritra izay mbola marefo ara-pihariana nefa hitongavan'ilay ataontsika hoe seha-pihariana vaovao izay tsy nahazatra anazy dia matetika voaviravira. Isan'ny zavatra nahasarotiny anao izay tamintsika niresaka. Mbola izay ve Théo Rakotovao androany? E! Ny antony moa izany nahatonga anahy tena hoe miresaka an'io zavatra io, hitako loatra izany ilay izy misy zavatra tsy mety e. Tsy mety hanimba zavatra maro be ao anatin'ilay resaka fiarahamonina misy any, na amin'ny kolontsaina, na amin'ny resaka fampiveloman'ilay olo izany, amin'ilay fambolena, fiompiana, ny tontolo iainana, ny ranomasina, efa averimberina ombieny ombieny moa izany izay resaka izay. Tena hitako loatra ilay izy fa voatery tsy maintsy niresaka za, nandray ny anjara birikiko izany ao anatin'ny fiarahamonina niresaka an'io zavatra io. Izay mbola hatramizao moa zany mbola tsy milamina ihany fa mbola misavorovoro io resaka io. Dia izay no nahatonga anah moa koa anatin'irey resaka hoe nanao mozika nivoy resaka kolontsaina, natao ihany izay fa tsy hoe hitazam-potsiny raha misy adidy tokony ho atao ao anatin'ny fiarahamonina misy eto amin'ny firenena zany ankoatra ny hoe manao mozika zany. Dia izay no nahatonga anah mbola mitazona an'izay firiahan-kevitra izay zany aho hatramizao mbola miresaka an'izay. Inona no tena Zavatra anankiray tena hoe tandindonin-doza farak'izay haingana ao anatin'ilay fisian'ilay fitrandrahana, ny lafiny fihariana ve sa ny lafiny ataontsika hoe fandriampahalemana sa ny lafiny ara-pitaizana? Iza no tena hoe tena tonga dia voadona voalohany? Ilay seha-pihariana teneniko koa izany, na ohatra hoe fambolena, fiompiana, fanjonoana, izay seha-pihariana daholo izay. Izay ve no voadona malaky sa ilay hoe ilay kolontsaina mihitsy no tonga dia potika vetivety an? Sy le resaka ohatra hoe ny ala, ny anona sy ohatran'izany, ny fomba amam-panao sa ilay resaka fandriampahalemana mihitsy indray no vita tanteraka ao anatin'izay? Ny zavatra anankiray an, satria manko zao ny antony andeha hampidirana an'io orinasa io an, ny hampidiran'ny fanjakana an'io zany an, tsy misy resaka ankoatra ny vola, dollar zany. Zay zany io resaka io, tsy nijery zavatra hafa ankoatran'izay ry zareo, fa hoe misy vola io de alefaso. Ary tsy vitan'ny vola fa vola mora. Ny fitrandrahana ataon'ny vazaha eto Madagasikara zany an, dia vola mora ho an'ny mpitondra fanjakana, ho an'le olona mpitondra eto. Le vola mora azavaiko le sens tsy hoe ariary, ariary roa, ariary telo fa haingana, vola malaky. Mora, azo mora. Satria zany tsy manao n'inon'inona matory any an-trano fotsiny ny tompon'andraikitra rehetra eto Madagasikara an. Dia mirotsaka millions de dollars satria ny vazaha no mampiasa an'le tany, anazy io tany io, rehefa tonga eo izy zany an, anazy le tany, dia matory fotsiny ry zalahy tsy te hampiasa intelligence zany an, ahoana ny hamoronana asa eto Madagascar satria natao hoe mitondra firenena dia mamorona asa, mampiasa zany ianao an, fomba fara-fahaizana anao, fa ity mora, tonga ny vazaha dia io le tany dia omena permis dia atavo ao zay tianareo, tapatapaho any daholo zay azo tapahana, Dia eo dia matory fotsiny dia omeo an'izao dollars aloha zahay millions de dollars ny resaka eto satria resaka fitrandrahana io a. Dia matoritory fotsiny. Izay no mahatonga, izay izany ny eritreretin-dry zareo. Fa ny zavatra tena hoe tsy voavidim-bola ary tena risque be ao anatin'ity zavatra ity ary tena zavatra tena sarobidy amin'ny fiainan'olombelona dia ny fahasalamana. Ity fitrandrahana ity dia voakitikitika ary voaresaka ny atao hoe fahasalaman'olombelona. Ary ny manam-pahaizana mahakasika an'izany resaka hoe physique nucléaire izany efa niresaka an'izany foana. Ry Stéphane Narson efa niresaka an'izany. Nantsoina ny tompon'andraikitra ao amin'ny Base Toliara, nantsoina ny tompon'andraikitra ao amin'ny ministeran'ny mines. E, ento aty ilay manam-pahaizana anareo hanazava aminay satria ry Stéphane, professeur Stéphane Narson izany manam-pahalalana amin'izany. Dia hoe azavao ary ny maha mety an'io hoe tsy maninona io. Hoe tsy manohitohina ny fahasalamana. Tsy manohitohina ny fahasalamana, hoe tsy dangereux io. Satria tena bombe à retardement zany io zavatra io. Mbola henjana be zany ny radiation ao amin'io resaka Base Toliara any Toliara io a, mampitahaina amin'ny PMM sy ny ary Tamatave ary Ambatovy. Zay moa zany ao anatin'ny fanentanana izay nataonay hatramin'izay tsy dia niresaka an'izany resaka hoe scientifique be. Satria tsy dia ao anatin'ilay tena hoe manandrify ny zavatra hoe mandeha ho hazavainay fa nazavainay foana hatramin'izay a, dia resaka fiveloman'ilay olona. Ireo toerana andeha hitrandrahana ireo misy olombelona zany mipetraka eo. Mamboly eo, olo aman'aliny be ny resaka, aman'aliny ny olona niresahantsika eto e. Olo aman'aliny zany efa nifampivelona teo hatramin'izay ireo olo ireo, mamboly ao anatin'ny commune Ankilimaliniky sy commune Antsanisia. Ireo commune anankiroa ireo zany voatohitohina ao anatin'ilay fivelomana, misy fokontany maromaro zany. Ao anatin'izay moa zany Ranobe. Dia ireo toerana ireo toerana fambolena, toerana fiompiana, toerana fihazana any anaty ala satria ireo masikoro mipetraka eo ireo efa masikoro migea, manana endrika fiainana migea, mandeha mihaza babo. Mandeha mitady tantely, mitady raha anaty ala any zany. Fifampiveloman'olo. De ohatr'izay koa ny vezo ery an-dranomasina zany. Zay voakitikitika moa zany Andaboy. Zay io zany ny parking ny lakan'ny vezo satria ao Toliara tsy misy plage intsony. Tsy misy intsony fa lasa hotely sy lasa bâtiment daholo ny amoron-dranomasin'i Toliara. De Andaboy zany ny sisa malalaka andeha andehanan'ny vezo alohan'ny andeha hanjono izy sy hitobian'ny lakana zany rehefa miverina izy. Dia io indray izany no plage ankaikin'i Toliara, satria ny plage-n'i Toliara tsy hisy ankoatra ny any Mangily sy any Ifaty, 30 kilomètres, 35 kilomètres. Dia io izany, io Andaboy io no ankaiky, 2 kilomètres eo izany dia efa mba mahita plage ny olo ao Toliara. Dia nomena vazaha indray, satria misy dollars vola latsaka moramora ho azo. Tsy mety izany. Resahana izany resaka fahasalamana, izany hoe tandindomy, voakitikitika daholo izany ny zavatra rehetra na ny fahasalamana. na ny fiveloman'ilay olona, na ny resaka hoe kolontsainy amin'ny ankapobeny izany. Io olona aman'aliny ny resaka eto, sy amana tapitrisany satria ny taranany iray manontolo no voakitikitika ao, miala ao anatin'ilay resaka ilay tany ifampivelomana izany. Izay no mahatonga anay izany tena hoe ah tsy mety kosa ity. Fa raha ohatra nisy fitrandrahana zany hoe Base Toliara hoe nisy fitrandrahana hafa any amin'ny tany hafa any, tany zany hoe ity tanintsika ity mantsy feno harena, de mba raha mba olona mba hoe manana eritreritra tsika zany ao anatin'ny manam-panahy zany ao anatin'le hoe mieritreritra ny olombelona de mba mijery toerana zany hoe ity mba tena mba misy faritra zany Hoe tsy manala olona tsy manala miaina eo tsy amin'le faritra. miteraka olana ohatr'izany fa tsy hoe io ohatra hoe Analakely misy fasika mainty ao de esorina daholo ny olona ao Analakely eo de mety zany zay zavatra zay. Zay, ohatrohatran'izay zany mahatonga anah miteny. Za taloha tsy nahefa niresaka an'io e. Satria za tamin'ny fotoan'andro niresaka anie tamin'ny 2014 e. Za mbola mandeha any andafy foana manao tournée, Mickey aza e. Dia nialako ity andraikitra ity fa niantso ny namako rehetra mpiara-mianatra amiko satria fantatro ny plan-n'le toerana io. Dia niantso any hoe io lesy hoa misy problème fa mba resaho nareo. Tsy, nanao ny le namako tany fa tsy mora le izy. Kay rehefa tafiditra ao anatiny ianao zany fotoana lava be. De nandeha tany amin'ny directeur ny ONE za rery. Nanazava niaraka amin'ny plan hoe tale ny ONE satria tamin'izay zany hivoaka ny permis exploitation environnementale. Izy io manko efa tsy ara-dalàna hatram-boalohany le permis. Ny permis an'io nomena tamin'ny 2012. Tetezamita no nanome permis an'io Toliara Saints io. Ny tetezamita araka ny lalàna eto Madagasikara dia tsy afaka manome permis minier. Nefa tamin'ny andron'ny tetezamita misy any amin'ny amam-polony maro ny permis nizarazaraina. Ao anatiny io resaka Toliara Saints io. Efa tsy ara-dalàna izany. Fa bon, avadikin'ireo foana moa izany atao izay ara-dalàna azy taty aoriana. Dia tamin'ny tany amin'ny ONE za niresaka amin'ny talen'ny ONE zany hoe niaraka amina plan zany za satria fantatro ireo toerana ireo. Ireo toerana ireo zany fantatro daholo ilay andeha hitrandrahana hoe tonga ao amin'ny talen'ny ONE za izay niresy moa zany isaorako azy tamin'izay fotoana izay. Ty ho ahy misy fitrandrahana nareo zao andrasana anome satria nandrasan'ny Toliara Saints tamzay permis exploitation environnementale zany de hoy zaho tale de mba hazavao amiko any mahamety an'ity io par rapport amin'io plan io reo ny ala, baobab, ranomasina, fiveloman'olona ny tanàn'olona tsy niteny ny talen'ny ONE na ny ray mandeha tamiko nity tazana fotsiny izy hoe tena tsy hitany ny resahana satria tsisy zavatra azo resahana hoe mety par rapport amle plan zany plan le toerana fi misy ny olombelona na ny andranomasina na ny ety an-tanety zany de tsisy ndresana eny izy fa ndraso moa izy fa rehefa ho avy izy ny fotoana iresana ny resaka permis environnemental de ho antsoinay izy nareo izy taleny ONE mantsy anah tam'zay fantatry zareo zany, fantatry zareo amin'ny ONE rehetra rehetra reo zany zavatra resako zany. Tonga le fotoana namoahana permis tsy nantsoiny zareo zay, tonga de navoaka le permis environnemental. De efa hoe nivoaka tonga de nahazo permis moa zany orinasa io, fantatrao ny antony hoe maninona tonga de avoaka fotsiny le permis. Tonga natao le étude d'impact, ny consultation publique tany Toliara, tany zahay. Savoritaka be tao amin'ny consultation publique satria be dia be ny fokonolona tao contre. Tapiko an'le orinasa hoe inona ity? Fa maninona misy fokonolona tampoka contre an'io? Zay tonga tao miaraka amin'ny fokonolona, misy koa ny fokonolona efa tonga tao fotsiny. De teo ny talen'ny ONE niantso anay, ahoana ny atao an'io? Tsy haiko koa ny atao an'io. Fanjarinareo mandamina an'io. Ny mahavariana anahy, ireo toerana andeha ho trandrahanareo a, de toerana arovana. P4 D. Misy faritra arovana ao. Zany hoe ohatrany hoe Isalo misy faritra arovana. De taloha zany le reny le ONG le vatsiny vazaha vola ONG vazaha reny le mpiaro ny tontolo iainana e, miaro an'izao hoe. De reny mampianatra an'le Masikoro sy Mikea sy mampianatra ny Vezo any hoe aza tapahana ty, aza atao an'izao ty, aza dorana ty, aza manao charbon. Tonga le vazaha zany a, miaraka amin'ny bulldozer, miaraka amin'ny chimique, niala tao le ONG. Azonareo raha teneniko zany? Niala tao le ONG le nampianatra ny olona foana hoe arovana ty P4 D ty, hoe aza potehana ty, aza tapahana io, aza anaovana charbon io. Nampianatra ny olona an'ireo olona reo, olona mivelona amin'ny tany reo zany. Reo olona tsy de tena nianatra reo fa mivelona amin'ny, fa raha tonga ny vazaha nianatra zany, manana fitaovana, manana dollara, niala tao le ONG. De za ONG vazaha koa io a. ONG vazaha io fa tsy na vola malaza eto za tsy hanonona ny anaran-jareo e. Reo le mampianatra ny olona teto hatramin'izay hoe tontolo iainana e, ny hazo e. Tonga ny vazaha zany a, miaraka Toliara Saintsy izy tam'zay. Toliara Saintsy izy tam'zany. De tonga le consultation publique, hita koa le ONG miaraka amin'ny ery ambony ery. De nanontaniako le soloten'le ONG, fa nga nareo tsy miaro antsony an'le ala io? Zay nga izy tsisy dikany fa ny fanjakana no manome an'io. Zay matahotra, zay koa vahiny étranger eto. Azony mazava tsara ngamba raha azavaiko. Zay izy étranger fa ny fanjakana manome an'io, ka zay koa tsy ahita problème amin'ny fanjakana. Ah. Satria efa nisy président tam'izay fa Hery Rajaonarimampianina no nitondra. Hery Rajaonarimampianina nitondra teo tam'izany, fa ny permis manko fa nome taloha. Fa nomeny Andry Rajoelina ny 2012 oa. De ny permis environnemental 2015 angamba zay. Complet tsara ny permis tamin'ny 2015 tam'izay. De Hery Rajaonarimampianina teo. Sorena be ry zalahy nanome permis tamin'ny 2012 satria Hery Rajaonarimampianina nihinana an'ity zavatra ity. De nenjehany indray. Niaraka aminay ny ekipa ndry zareo hoe hanohitra an'io. Le nanome an'le permis indray lasa mivadika manohitra an'le izy miaraka aminareo aty aoriana. Diniko taty afara zany a, noho le hanina zany problème. Problème. De zay nanome permis an'iny de zay tsy hihinana an'io. Alahelon-kanina zany. Alahelon-kanina fa tsy hoe resaka tanindrazana sy fitiavana an'le olombelona. De niaraka zao, niaraka aminay zao, de niaraka misaotra koa teo mikaika anareo misaotra koa fa tena miaro ny tanintsika igny. Za leroa tsy député, za tsy ministre, za io tsisy ino ino. Fa resaka fitiavana fotsiny maha fiarahamonina eto amin'ny tanàna zany resahana. De misaotra eny oa, am-pitiavana navoko an'io. De mba hanampy anao koa za hiara-kevitsy koa, de manampy tokoa ara-kevitsy. Tampotampoka koa tonga de mitsombadika, tonga de contre tampoka ny tena koa nefany. Zay tsy azoko zay zavatra zay zany. Satria lasa Base Toliara indray izy androany. Ya, tonga za zany tonga eo amin'ny pouvoir le namana reny de faly be aho hoe reo zareo. Tena faly za. Reo zany reo zareo a tonga eo amin'io pouvoir io a. De raha de manomboka mandefa message aho, manomboka tsy misy mamaly, manomboka tsy misy mandray appel, manomboka fa fantatro hoe mivadika zalahy reo. Mivadika zany tena. De io moa zany toetran'olombelona iny, fa ny tiako resahana rehefa nandinika aho zany hoe contre ny sasany tamin'ny Hery Rajaonarimampianina satria tamin'ny fitondrana HVM iny zany, satria lasa tsy ry zareo no mijoky an'le le zavatra. Le vola mora zany. Vola mora mantsy ho an-dry zareo reo zany tena, nefa million de dollars ny resaka. De tonga ry zareo izao de alefaso any. Tsisy izay mieritreritra an'izay fanjonoana ny fiainan'ny olona, ny taranan'ny olona. Nefa zay le natosika taminareo niaraka teo zany hoe ndao hiara-hiady an'io. Ie, mamono olona io e. Manimba tontolo iainana, mamono olona io, fahasalamana resahana daholo zany, niaraka mihitsy e. De tonga de nivadika fotsiny. Le problème zany, tena problème eto amin'ity tanindrazantsika ty, le traître zany tena partout. Mpamadika tanindrazana, traître partout. Ao anatin'ny fikambanana miara-mitolona zao, ary mahasarotra ny ady zay atao a, de io resaka io, io traître io, mpamadika zany. Na mahasarotra an'io ady amin'io fahantrana eto, io fijaliantsika eto, traître partout. Zay zao miaraka mitolona zao de mamono omby, de miara-mitsitsy koa, tonga de mivadika olon-dehibe a. Olo ray aman-dreny mivadika fotsiny satria nahazoazo vola kely, nahazo tombontsoa kely, de mivadika aminatin'le tolona zay andeha atao zany. Io zany raha malala io, de tonga ao anatin'io ao reo ry zalahy ao reo zany, zavatra tantaraiko zany, reo miaraka amin'ny orinasa miasa ao reo, fantatry zareo io tsy mety io zavatra io. Haindreo satria niara nanohitra an'io ary miresaka hatram'izao, miresaka anie zahay aty ambadika, zahay pa mozareko ay, zahay mila drala nao le roa ka adinontsika zany ty fiarahamonina ty, hainay koa fa zahay mozare. Noana. Ya, noana zay mila vola. Ah, zany mihitsy anie zavatra resana, olon-dehibe zany, olo tompon'andraikitra ao miasa ao, de adino zany ny fiarahamonina zany, de adino ny tanindrazana. Ah, ko hoany androany tsy lafa tena mafy raha ty. Zany hoe ny tiako resahana, tsika manazava resaka baobab eo reo, satria raha misy toerana feno baobab eto ambonin'ity planète terre ty a, tsy misy maharesy an'i Ranobe. Satria ny eo tonga dia ala baobab aman-jatony aman'arivony eo tsy voaisa. Afaka asaintsika alefan'i Jesse ao le sarin'i Ranobe, efa manana an'izay tsika le vue avy eny ambony roplanina iny Jesse azafady. Hoe tena ala mikitroka mihitsy Ala mikitroka. Fa tsy hoe le baobab mandeha tsirairay. Ia. Ity zao le izy ty. Io. Raha misy ny toerana eto ambonin'ny planète terre ny resako eto ambonin'ny tany feno baobab a, dia Ranobe. Ary misy baobab zany tsy ananan'ny olombelona hafa ankoatra ny eto Madagasikara. Ankoatra ny le hoe plante endemique moa zany sy ny sisa. Tsy, ireo zavatra ireo, aiza ny olona nianatra teto ambonin'ny tany mieritreritra hoe hanapaka baobab anankiray, baobab anankiray a! Tsy azo eritreretina izany hoe tapahana io baobab io. Dia ireto vazaha manam-pahalalana zany a, manao tsikombakomba ao anatin'ny tompon'andraikitra eto Madagasikara zany a, mpitondra eto andeha handripaka an'ireo baobab ireo. Mi, tsy mifanaraka tsika ka. Ny, niniana no hazavaina zany, na ara-baiboly a, na ara-ombiasa, na ara-tromba, niniana, tsy mety le izy. Dia ny zavatra zany rehefa tsy mety dia tsy mety. Aza forcena atao mety satria misy vola de dollar ao. Misy zavatra tsy azo vidiana vola satria misy fanahy zany a, misy ny resaka hoe hasin'ny maha olombelona, hasin'ny tanindrazana. Zavatra ohatran'ireo ve ny olona rehetra ange mitady te hanana baobab zany tonga aty te hijery baobab fotsiny. Ny empereur ny Japon tonga tany Morombe izy izy te hijery an'le baobab tao fotsiny. Ny antsika ndeha ho atao ohatran'io satria misy dollar zany a mitotona ao anatin'le izy. Ka zay zany a tsy mifanaraka tsika. Efa niresahanay foana matetitetika zay a. Zay tsy manana hoe pouvoir inona fa pouvoir ny nanamboatra an'ireo baobab ireo ny entinay miady aminareo. Ireo baobab ireo tsy namboarin'i Apple ireo ary tsy namboarin'i Samsung ireo ary tsy namboarin'i Boeing ireo. Misy Zanahary nanamboatra an'ireo ary tsy takatry ny betron-dohan'ireo Amerikana izay hitrandraka ao inona mahatonga an'ireo baobab ireo mipetraka eo mandritra ny aman-jato taon'ny maro. Ary tsy takatry ny mpitondra malagasy na iray segondra ara ny anton'ireo baobab ireo. Ka tsika tsy mifanaraka zany. Misy hasiny le baobab zay. Zay zany amin'ny finoanay ka. Misy dikany reo. Matoa mipetraka eo reo de mila arovana reo. Aman'arivo taonany io. Aman'arivo taonany reo ary baobab maro be. Maninona ty eto ambonin'ity planète terre ty tsy misy baobab be da be mihoatra an'io ao ranobe io. De tonga any nareo satria miresaka de millions de dollars aminay zany ianareo amin'ny olona manambaka ny olona mizarazara vary, mamonomono omby mizara hena de asiana sira le hena de matsiro de ambakainareo le olona de ho andeha ho simbainareo le tanàna. Za miresaka baobab fotsiny eto fa maro ny zavatra andeha ho simbaina ao anatin'le izy zany. Ka reo za, ankoatra ny baobab, zany miresaka hoe resaka fahasalamana, ireo reo zavatra resako ireo fantatry zareo, hain-dry zareo zany, na ireo mpitondra reo mahalala an'izany, fa tsy rairahiny le izy satria jamban'le dollar io ry zareo de ka zay tsy mety zay, tsy mety zay. Nareo napetraka amin'ity tompon'andraikitra eto amin'ity firenena ity hijery ny fiarahamonina misy eto, hijery ny atao hoe maha olombelona sy ny hasin'ity tanindrazana napetraky ny razambe tsika ity ho an'ny taranaka, fa tsy hoe isaky misy dollar zany de alefa le tanindrazana, isaky misy dollar zany de alefa le tanindrazana, tsy mety zany, zay zany tsy mety zany. Fa io resaka traitre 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 io foana ny problème eto, na civil na miaramila, na kristiana na tsy mpivavaka, na traitre be da be eraky ny partout zany zay aleha. De tsy mba miezaka zany mba miteny mitombona mandeha mandeha miaro an'ilay tanindrazana, miaro an'ny fiarahamonina misy eto. Zahay any anatin'izay. Zay zany ny cas misy anay. Ankoatran'le resaka baobab, misy an'le farafatsy koa angatahantsika amin'i Jesosy, sarin'le farafatsy le fanaovan-dakana anie Jesosy azafady de tena hoe Raha lany tamingana io hazo io an, dia le seha-piharian'ilay olona izay ataontsika hoe vezo, mendrika, no tonga dia tsy misy intsony satria le fitaovany mihitsy zany ny alanao aminazy. Raha tsy hoe hosoloinao lakana plastika angaha zany le lakana efa tsy mahazatra anazy zay fa mahazatra anazy an, dia le lakana vita amina farafatsy io an, zay lakana mahazatra anazy hatramin'izay, dia iny ny entiny mihary, iny entiny manjono ary izy nitaizana tamin'ny resaka jono dia jonony any. Donc iny lafiny iny koa zany isan'ny anakiray satria izay no mahatonga anao le niteny teo hoe ny Andaboy. Andaboy ny hany tokana toerana ahafahan'le zana-driaka mipody. Eo zany ny port-ny. Raha ny marina zany ny fanjakana aza no tokony hanatsara an'le plage-n'i Andaboy mba ahafahan'ireto olona ireto mivelona. Zava-misy nefa am'zao fotoana zao lasa ohatran'ny hoe io indray ny seranana, ity zao le farafatra zao anaovana an'le lakana. Zay ho lany tamingana le hazony io raha tonga le fandripahana an'le le ala. Satria zavatra mahavariana Efa misy baobab amam-polopolo ny maty tsy haiko tsindromy tsy haiko ohatran'ny tsindromina zany le baobab. Anao manko ohatran'ny tagny anao misy fotsika tagny e. De tsy azoko hoe ma misy reo farafatra reo tsika miresaka hoe azon'ny vanon-ko lakana. Ny tany naniriany tsara. Tany tsara ny tany resahantsika eto. Dia mila arovana le tany. Misy ny tany karakaina fa iadivana. Ny any Israël Gaza sy ny sisa any anie ngazana be vato ny famonoana. Fa ifamonoana zany. Fa ny eto zany a tany tsara. Tany azo exploiter-na tsara zany ny ety ambonin'ny tany. Tsy mila mandeha any ambanin'ny tany akory aby. Fa mila mampiasa don. Inona ny don? Ny don omena zany omen'ny Andriamanitra Zanaharin'olombelona dia ny intelligence. Ny mpitondra zany raha vao tsy manana an'io don io de problème be grave. Vao tsy manana ny faranita-tsaina io zany, io don io, ny mpitondra. Tsy mila mahay karate zany, tsy mila mahay boxe zany ny atao hoe mitondra firenena. Tsy mila mahay an'izao hoe mahay ringa e, mahay miringa, atao ino zany? Fa io don nomen-Zanahary io, faranita-tsaina io no ilaina zany. Na olona kilemaina zany a, afaka mitondra rehefa salama ara-tsaina, ara-paranita-tsaina. Na vehivavy lazaina fa hoe fanaka malemy, afaka mitondra firenena rehefa maranitra ny saina. Joe Biden zany najanona tsy nilatsaka intsony satria efa tsy milamilamina ato. Zay foana zany. Ka problème zany a, misy io baobab be da be. Misy ny plage dune de sable zany ery Andaboy. Andaboy nge lazaina hoe Dubaï, ny Dubaï e. Filaza azy zany azon'le fasika zany. Azo atao ny mampiasa vola, azo atao zany a mampiasa, mamorona asa ety ambony ny tany fotsiny. Resaka fizahantany. Fa tsy vitan-dry tsy tian-dry zalahy zany satria cerveau zany, don zany, intelligence zany, équipe zany. Ahoana ny exploiter-na an'ireto baobab reto mba tonga hitarika ny fizahantany. Be da be nge ny firenena eto ambonin'ny tany e, tsy manana harena an-kibon'ny tany fa resaka fizahantany no ivelomany e. Ary matanjaka mihitsy. Matanjaka be. Na io Maurice kely ity ara dia efa mivelona amin'izany. Tsika nefa manana an'io ireo baobab ireo, manana an'io hoe dune de sable ohatran'io Andaboy sy ny sisa. Fa azo mamorona, afaka mamorona asa zany. Azo ino ma zany, ahafahana manome hasina an'le faritra zany, faritra iny faritra iny zany. Azo atao tsara. Jono koa nefa mbola mamelona an'le olona tsara. Mamelona an'le olona. Fa ny jono izay ataon'le olona any mbola jono traditionnel hatramin'izay satria nahoana? Tsy misy le don, tsy manana don le tompon'andraikitra hi-exploiter-na. Ahoana ny exploiter-na an'le jono ahafahan'le olona mivelona tsara zany ao anatin'ny 2025 zao, moderniser tsara, mipetraka tsara le izy. Fa tsy hoe alefanao omenao vazaha eoropeana tsy haiko le ranomasina de alaindreo le trondro de avy eo exploiter-ndreo any ambadika any. Tsy mety zany. Misy nosy kely eto zao ohatran'ny Seychelles zay vitsy kely ny olona ao. Ny olona ao Seychelles ange zara 100 e. Manjono izy de eo manao sardine de firy ny zanakatsika gasy mandeha manao sardine miasa any Seychelles resaka hoe fa ny antsika eto alain'ny vazaha ny trondro de mandeha izy. Tsy mety zany. Io politique-nareo tsy mety aminay e. Zay malahelo zany amle firenena zay. Za sahala amzany re isiko resahana zany hoe raha ohatra hoe tokony atao hoe manampy an'ireo mpanjono ireo, io Andaboy io ihany ny fisisan'ny parking ny lakan-dry zareo, jerena ny vahaolana hafa zany andeha hanampiana an'izay satria tsy ampy zany toerana zany, jerena zany zay fa tsy hoe omenao amerikana ndray io anjara kely sisa mba hivelomana io, io fitsangantsanganan'ny olona io, io toerana tokony ho azo hotrandrahana tsara andeha hisintomana mpizaha tany io. Tsy fantatro hoe taiza ny nianarany, iza no nampianatra zavatra ohatr'izany hoe andeha ho trandrahana io, angadiana io, atao lavaka io, omena vazaha io dia avadika produit chimique mivadibadika ao anatin'io, toerana tsara mahafinaritra be nomena Zanahary ao anatin'io par rapport amin'ilay écosystème zany. Zay zany tsy. Misy aretina be dia be teo Rakotovao nentin'le le fitrandrahana satria efa nisy karazana sondage nataon zareo an, nisy satria nahazo an'le permis moa zareo tamin'ireny fotoana ireny dia efa nandeha le le karazana permis de recherche dia nanao fa vao nikitika an'le izy an dia ritra ny rano, inona nahatonga an'iny an, lasa marary le ankizy an, ny omby matimaty an, dia problème be le izy tamin'izay fotoana izay. Ie, io moa io anie efa fantatra e, fa satria le problème zany ao anatin'iny faritra iny manko misy nappe phréatique ao ambany ao, za tsy de tena hiditra resaka lalina loatra am resaka technique, efa io na ny olona any za tsy manazava an'io hoe, eh manao an'izao hoe aretina, non non, compliqué be. Fa ireo zavatra azavaiko ireo fotsiny efa problème be. Ty zavatra ty efa ny manampahaizana mihitsy no miresaka hoe resaka hoe miteraka olana ao anatin'ny fahasalaman'olombelona. Le rano nefa ty raha fitrandrahana zay andeha ho atao ty a, mila rano be da be. Ary ny raha zavatra ho trandrahana ao tsy fasika mainty fa terre rare. Ny ho trandrahan'ireo ao terre rare fa tsy ambaran-dry zareo. Ny atao hoe terre rare a, zavatra be da be ny firenena tsy mahefa mitrandraka intsony. Satria izay andalovan'ny terre rare zany sahala amin'ny andalovana bombe atomique. Zay zany zavatra andeha ho trandrahana ao. Fa io afehin-dry zareo io. Ny any Etats-Unis misy terre rare fa tsy mahefa ry zareo mitrandraka. Misy faritra zany tsy azo hoe tsy atao io fa grave be. Any Asie ohatran'izany koa. Na any Chine ara misy toerana zany hoe tsy trandrahana. Ny sinoa tena ahidiny koa le izy tsy zarany satria ny fivoarana Ilainy le izy. Ya. Ka tsika ty tsisy zavatra haitsika. Ty génération ty zany génération midorororo. Za miteny an'izany an. Na amin'ny zavatra misy na amin'ny zavatra miseho. Mitazana fotsiny dia miandry vola mora fotsiny dia memena vazaha ny tanindrazana dia memena vazaha ny ary dia eo mitazana fotsiny le peuple zany. Dia eo samy mijerijery eo dia samy mihinanina sosososo eo dia tsisy laoka eo dia mety normal daholo zany. Zay tenenako hoe ty génération ty zany a, génération tsy tokony hitrandraka n'inon'inona. Avelao reo harena reo eo. Samia mitaiza ny zanany ho olom-banona. Satria efa pourri ohatran'io tsika zany ao anatin'ny resaka tsy manana don io fa midorororo io. De avelao reo harena reo ho an'ny taranaka zany. Hainy ny taranaka antsika rahampitso afaka ampitso mety mahay zavatra. Mahay mampiasa an'ireo harena reo. Hainy mitrandraka an'ireo fa tsy hoe miroro fotsiny any de 4 millions de dollars alaivan'ny vazaha reo koa hay. Tapatapaho any baobab reo. Alefaso any ranomasina, tsy manino koa ndra maty any Masikoro ao koa, alefaso. Sahala am'zany le zavatra andeha ho atao mantsy. Tsy azahoana tombontsoa firy fa hoe hanome asa. Olona omena asa voasoratra anaty cahier de charge zay afeniny zareo. Ny zavatra tena tsy tian'io orinasa io angatahana de cahier de charge. Nefa raha andeha hitrandraka zany zany ianao, tokony miparitaka oatra ny voanjo zany ny atao hoe cahier de charge zany hita eny amin'ny fokontany sy commune. Tsy misy an'io any. Tsy avoakany io cahier de charge io. Afeniny satria miresaka zavatra marina ao anatin'io cahier de charge io, misy zavatra marina zany vitsivitsy. Ao anatin'izay ny mpiasa, eo 400 eo fotsiny ny olona hiasa ao anatin'ny orinasa io. De izy tsinona mandainga eo hampiasa olona 2000 zay. Le am'le izy le voanomboka hiasa hanamboatra lalana, hanamboatra trano, iny no teneniny. Fa le olona tena hiasa ao zany an, tsy resahana. Le fitrandrahana amizay tsy teneniny intsony e. Tsy teneniny io. Satria olona hoentiny avy any aminy any. Ya. Tsy, mety olo avy any any, mety olo avy any Afrika any, ohatra ny misimisy rehetra rehetra, mety olo avy any Azia. Zay tiany atao, antsika anie olona mijery fotsiny e. Mitrandraka ry zareo ny harenantsika eto a, maka olona avy any Azia, de maka olona any Afrika du Sud manao soudure, de karamainy ambony lavitra noho ny le gasy, karakaramaina varimasaka de efa mikehaka le gasy, tsy mety zany! Tanintsika ty, ny gasy miasa amin'ireo orinasa KMM sy namany ireo tokony very fiainana ny karamany, ohatrino ireo karaman'ireo gasy ireo? Ireo mpiray tanindrazana amintsika ireo, zany ny atao hoe mitondra firenena, zany ny atao hoe leader zany, satria zanaka antsika, zanaky ny firenena ireo, fa tsy hoe ny olona avy any Afrika du Sud karamainareo 1500, 2000 dollars, de ny gasy zany karamainareo 4000, tsy haiko, 1 million d'ariary, 200 dollars, 300 dollars de efa mitehaka, tsy mety zany, tokony very fiainana daholo ireo QMM sy Ambatovy ireo. Zay tokony, zay orinasa efa misy zany a, very fiainana daholo hoe inona ny tombontsoa ny tompon-tany ao anatin'le izy. Fa tsy faly fotsiny amizay hanome asa io e, hanome asa, manome asa ange azo karamaina anao 500 000 FMG. Azo atao zany, fa tsy mety zany eto amin'ity tanintsika ity. De zay zany ny hoe 400 no omena asa ao. Alors ny olona miasa eo, manjono zany aman'aliny. Ny olona mamboly eo, mipetraka amin'io tany io aman'aliny. Ny olona mihaza, miompy eo aman'aliny. Nefa reo very fiarina daholo reo. Eh, fa reo olo reo manko tsy eretseretin-dry zareo olombelona satria reo olo reo tsy nianatra. Manana an'izay fomba fisainana zay zany hoe reto ve, fa ny olona miasa amin'ny birao manao costard miaraka amin'ny ordinateur sy miaraka amin'ny quat-quat zany reto 400 reto a, miasamiasa amin'ny birao, reo zany ny consideren'ireo olombelona. Tsy mety zany. Reto olona aman'aliny reto tompon-tany, reo ny tompon-tany, reo no autochtone ao, reo ny chef ao. Fa tsy ataotaonareo gardien na mpamafamafa trano sy mpamafamafa tomobilinareo reo Masikoro sy reo Vezo sy reo olona mipetraka any reo. Za miteny an'izany hoe Masikoro sy Vezo fa misy Merina miaraka mivory am'ireo olona reo. Misy Betsileo reo satria za mpivory miaraka amindreo. Satria ny eo Andaboy misy atao hoe Besako sy namany iny, misy olona mpiara-monina eraky Madagasikara mipetraka eo de mivory de miaraka koa mifanolo tanana. Fa tsy hoe mpanjono daholo zany ny olona reny olo reny. Ohatr'izay koa ary amin'ny Masikoro ary misy olona efa mponina any efa ela zany. Ia. Fa tsy hoe akory satria io tanin'i Madagasikara io, tsy any Mayotte ny resaka eto sady tsy any La Réunion. Ka aza rehefa misy zay ny problème any Toliara tsy hoe akory hoe manao akory koa nareo Toliara teo, manao akory teo. Gn'antsika leroa le tany. Maninona le gasy zany mametraka frontière ho anazy rery? De miteny hoe manao akory nareo sud est any, manao akory nareo Toliara any, ha zay moka miambina. Mandraisa andraikitra anao satria le tanin'i Madagasikara le tany resahana eto. Any Merina, any Tsimihety, antsika rehetra rehetra. Tonga eto ny sinoa tonga de mividy tany izy any Manakara, mividy tany partout izy, tsy mametraka frontière izy. Ohatr'izay koa ny karana. Fa tsika tia mametrametraka frontière hoe ah nareo antimo any. Fa antsika le izy ka io zavatra io zany tsy hoe Masikoro na Vezo irery ny concerné fa any Madagasikara io. Zany hoe problème antsika zany de afaka miresaka ny zavatra misy ny olona rehetra na aiza na aiza zany misy azy eto Madagasikara zany. Fa bon zay moa zany no mahalala le toerana kokoa de miresaka manazava an'izany. Zany zavatra resahako zany a tsy ary niova hatram'izay, hatram'izao. Misy an'le le olombelona le Mickey miaina any anatin'ny ala zay tsy mahazatra ny olona indrindra fa aty amin'ny tanàn-dehibe a, le manompo sud. Manompo sud. Eo io déviation zany mizara roa. Raha anao zany Vezo a, de any zany ny lalanao. Ara-tantara zany, kolontsaina zany, satria ny Vezo zany de amoron-dranomasina foana. Boaka any Salara iny. Any Salara, iny ranomasina iny. De ny Masikoro a, nanaraka an'ity lalana iray nymph ty, Ankilimaliniky, Ankililoaka, hamboly zay ny Masikoro zany, hamboly sy hiompy izy zay. De mizara roa ny lalana zany. De ao anatin'ny cadre-n'io lalana RN9 sy ny littoral iny zany, ao anivon'io ao ny peuple Mickey amin'ny ankapobeny zany. Misy moa zany amin'ity faritry ny Ankililoaka, ao anaty alan'andrefana Ankililoaka, misy koa ary akaikin'ny Andavadoaka. De ity fitrandrahana ity zany a, tamin'ny vao nanomboka, andeha hitrandraka aty antsimon'ny Toliara, ao akaikin'ny Mangily ao Ranobe a, saika hitrandraka ny Basibasy. Reo zany no nazahoana permis, andeha ho trandrahana. Io any Basibasy io a, ao anatin'ny forêt Mickey tanteraka no misy carré minier. Zay ne no maha henjana an'i Madagasikara, feno harena ho ahy iny, zay tsy amin'iny irery. De ianao zany raha vao misy harena ao ambanin'ny tany, ao amin'ny tany misy anao, tsy en sécurité ianao mipetraka eto ambonin'ny tany eto. De ireo peuple Mikea reo zany tandindomin-doza. Satria tonga tany ny Toliara Saints tamin'izany nanentana ny olona tany Basibasy, nametraka plaque tany Antanimeva, nametraka panneau tany Antanimeva, any amin'iny faritra Soahazo rehetra iny hoe ho avy zahay hitrandraka fasika mainty. Ao anatiny ka faritra misy ny ala Mikea. De za zany tonga tany amin'ny Mikea taty aoriana. Oh! Navory o Mikea reo tô aman-jatony. Tany anaty ala ny resaka eto. Ty taninareo ty hoa, io ny plan. Mikea tsy mahay plan zany, tsy mazava aminy io. Fa nisy le chef quartier reny zany manodidina eo no niaraka aminay mahalalala hoe tena tafiditra ty. Tafiditra hoa io. Tam'zany a. Tafiditra ao anatin'ny fitrandrahana ndeha ho ataoko ireo le vazaha reo fa manentana io. De za koa moa zany tonga tany nanentana ny olona tany koa zahay sy ny ekipanay hoe tsy mety ty fa ho lasa ny taninareo Mikea io. Nareo tsisy zavatra tena ignorance be nareo agnatin'ny zavatra misy. De gaga moa zany Mikea reo. Ka ry zalahy efa mandefa olona zany a vazaha manambitamby an'i Mikea reo mizara biscuit. Mizara vary, mizara agnondry, mitondra vehivavy avy aty amin'ny ville. Ampanambadian-dry zalahy Mikea ao anaty ala ao. Tena zany mihitsy le revy a. Zay le manimba le kolontsaina mihitsy. Zany mihitsy le revy hoe ahoana Mikea ao anaty ala ao no tonga de hoe mazaka sipa aty amin'ny ville. Sipa avy any amin'ny ville no tonga ao. Tonga de Mikea professionnel zany zavatra resahako zany a. Tena bandy tena ao anaty ala fotsiny hoe tsy aron'andro mihitsy. Mikea tena tsy mandro. Miandry ranonorana fotsiny. Tonga de sipa avy aty amin'ny ville aty, tonga de manao robe tonga de ao anaty ala Mikea ao de miteraka am'le Mikea. Hitanao am'zany le politika andeha ataon-dry zalahy ao anatin'le resaka. Ankany an'le tany zany. Tonga de olona vazaha no manao an'zavatra ohatr'zany. Tonga ao anaty ala ao de iny le vadin'le Mika le niterahan'le Mika. Faly koa Mika hoe nazaka sipa avy aty amin'ny ville. Azonao le izy anie tena problème. Sahirana anie za e. Sahirana za Fidèle nandritra ny fotoana maro. Zany zavatra zany ataoko am-pitiavana, tsy zany ny fivelomako. De za tonga tany zany a, de le tonga de le sipa avy aty amin'ny ville no fanahantsahana amiko, solontenan'le Mika hoe directrice hono izy. Eh ahoana? Izy directrice izy, izy Mika reo io. Fa io no napetraky ny vazaha reo eto hoe directrice-nay. Directrice ahoana hoa? De tonga de hoe anao teo aza miditra aty fa zany la tenen'le le madama zany. Efa madama fa miteraka ray roa am'le Mika professionnel le madama. Tonga de zany directrice eto zao. Directrice n'inona moa? Ah misy école io, nanangana école any zany le orinasa. De école fianarana mamandrika vorona. Mika hono mianatra mamandrika vorona. Ah, nefa zavatra hainy naturel. Mianatra mamandrika biby de za zany de natao ny fivoriana de za ny tena Mika reo vao fitakinareo fa ny taninareo ho alain'olona. Sahirana le Mika satria le biscuit hohaniny zany vaovao anazy le tsiron'le biscuit hatram'izay ny tabata. Mbakany. Tsy hitako hoe ahoana ary ny anazavana an'ireto hoe tandindomin-doza ty tany ty fa voafaritra. De reto olona reto manambitamby anareo hoe ondry, osy, henan'osy, vary, zay zany zavatra misy eo. De fanana ny zazakely, misy zazakely aman-jato aman-jatony eo zany no eo. De le madama iny zany directrice, de le Mika zany mitazana fotsiny. Za hoa ty taninareo ty lasa, satria io tany io zany tafiditra ao amin'ny tany ho trandrahana ao ranobe io. Zany hoe vao lasa ho trandrahana ranobe a, lasa io tanin'i Mika io. Zay zany le izy. Zavatra tokony mazava amin'olona rehetra rehetra zany. Io faritry Mika io zany lasa ohatran-drano koa satria misy fasiky mainty ao amin'ny faritry Mika. Faritry ny ao amin'ny miny zany. Ny faritry ny Mika rehetra zany misy fasiky mainty. Misy carré miny ao ambany ao. Ary efa tany ry zareo nanentana tany. Fa noho ny zahay zany nivezivezy tany nanentana tany najano ry zareo satria sensible be loatra le resaka Mika. De tato rano be ry zareo no tena niresaka. Aleo reo rano be, noho leo rano be nge ohatran'ny Mika, masikoro Mika ihany. Mitovy mihinana babou, mihaza anaty ala. Mitovy foana le raha. Masikoro Mickey ihany ny ao Ranobe. Fa ny ary am'le resaky moa zany tena Mickey le professionnel le tena anaty ya aman-jatony Mickey mivory teo tam'zany a. De eo aho de hoe antsoy le vazaha, antsoy le vazaha hoy izy le directrice le madama iny. Tsisy azonao atao izy niteraka an'i Mickey. Antsoy le vazaha, nantsoina le vazaha avy any Rimorimo avy any katikatin'ny Base Toliara miaraka amin'ny vazaha. Vazaha le mpamahana an-dry zareo biscuit. De niteny tonga teo le vazaha zany. De niteneniko le vazaha hoe nareo hangalaka an'ity tanin'ireto olo reto. Eo le Mickey gaga. Hoe iza koa ty bandy baka Antanimeva ity Masikoro lahy mamaly vazaha ty. Miresaka va. Zany zany ny problème ny Mike. Za haindreo. Za avy etsy Antanimeva. Antanimeva anie ankaiky ny ala Mike e. Za Masikoro. Maninona za no miresaka amin'io vazaha io? Mahasahy miteny an'i vazaha io satria le vazaha io zany any tena roi am'ireo Mike reo. Andriamanitra kely. Ary ampianariny miteny fa bonjour vazaha. Zaza Mike reny miteny an'zany daholo. Matahotra anazy satria nahatonga Mike any kay matahotra vazaha. Tampatampazin'le dala zavatra ohatrohatra azoazonao azon'i Fidèle angamba le zavatra zavaiko. De niteneniko le vazaha hoe ty faritra ty oa tambatambazonareo sakafo reto olo reto. De eo le Mika zany misangazohazo be hanaraka an'le vazaha mpamahana ny hanina an-dry zareo ve sa hanaraka ny zavatra teneniko. Bon, asio tsitsika hoa ty zavatra ty fa ela be. Alaiko vangovango ty, misy vangovango, alaivo aho vangovango tsy tsinareo mike fa nareo masina. Maty de alevina any miaraka amin'ny taranaka ze mamadika eto, ze iza no miaro an'ity tany sy mamarotra an'ity tany ity. Nahatahotra le vazaha. Niaraka am'le chauffeur nitsoaka tonga de tao chauffeur ny Base Toliara ny tao a, tomobilin'ny Base Toliara io. Nitsoaka ry zareo de teo le Mika vao hoe zavatra ohatry zany ny azon'le Mika. Ok, hoy izy Mika, voaroaka nareo. Ento any io école nareo ao, onjonina, nibataina le ao kely nitsoahana teo. Voaroaka teo le directrice a, fa le vady nanaraka anazy. Satria efa niteraka taminy. Niteraka tamin'ny vadiny sy le ranany vadiny a, de le Mika rehetra nijanona teo. De zay izy le Mika reo a, tadiavo école koa fa zay. École inona moa fa école andeha fihinanan-kanina misy kantikantiny eo de mihinan-kanina e. De obligé zany nanao an'izay ny fikambanana zany, nitady an'izay za, nangatangataka vary tamin'ry député Siteny sy ry Mika Lojy, laoka, tsaramaso, amahanana ankizy, amahanana an'le ankizy mpianimiana tsisy fianarana inona nge le izy. Zany zavatra nandeha natao tany niarovana an'le olona teo. De rehefa nafana ohatran'iny zany ny fanentanintany, niala tany amin'ny Mika ry zareo. De nivadika any Andavadoaka, any Andavadoaka ry zareo zao. Any Andavadoaka tsy inona misy Mika koa. Hitanao ny Mika zany mizarazara be, ngeza be le velaran-tany misy an'le faritry Mika. Any ndray manambakambaka Mika any. De za miteny any amin'ny le tsy amin'ireto faritra le taloha reto zany fa any amin'ny eo amin'ny 30 kilomètres miala an'io faritra io zany, any andrefana any Andavadoaka any. Any ndray manambakambaka olona any. Andavadoaka io fa akaiky Morombe ho an'ny olona zay tsy mahafantatra. Akaiky Morombe, ary toerana fizahantany zany le. Ary efa mandroso be le Andavadoaka manko zay mahatonga zareo mikisaka kely makany. Fisaka any reo fa voaroaka tato amin'ny fokonolona Mika tato tamin'izay zany. De rehefa nandao an'iny zany tsy de tena nandeha tany loatra reo amin'le fitrandrahana ao anaty ala Mika ao fa aty Ranobe aty. Fa io tsy adino zareo io ao faritra io satria ny andry zareo tsy hisy raraina izay Mikea. Tsy misy raraina an'izany fa aiza le afana mitrandraka. Atana vola. Le vazaha zany mitady an'izay fotsiny hamelomana ny fianakaviany any andafy any. Io nge iveloman-dry zareo le izy e. Fa ny eto zany tsipatsipazana kotrombary, ny mpitondra zany tsipatsipazana kotrombary ka ezaka 1000 millions de dollars kely fa tombony be no azony anatin'le izy. Zay tsy misy solontenan'ny Malagasy manara-maso inona no trohany ao. Iza no manara-maso an'i KMM, inona no trohan'ny KMM ao? Firy taona isan'andro? Ary firy taona isan'ora? Iza no manara-maso an'izany ao? Iza manam-pahaizana amin'izany eto Madagasikara, zanaky Malagasy? Ohatr'izay koa ny ao Ambatovy, iza no manara-maso an'izany? Ary efa ohatrinona no tena azony? Izy milaza perte foana ry zareo. Zany zavatra ohatr'izany zany tsy mety zany. De mila olona manana don mitompon'andraikitra zany, miandraikitra an'le tanindrazana zany, ho sarotiny eto amin'ny firenena, de tokony ho sarotiny daholo tsika rehetrarehetra. Fa tsy hoe ny vezo sy ny masikoro sy ny saka sy ny antanosy foana ny andeha ho sarotiny. Fa tokony miresaka fa antsika le harena. Zay zany ny zavatra azoko resahana am-pitiavana, zavatra ohatrohatr'izany. Amaraparana antsika azy Théo satria anao fa tonga eto foana e, de araraotina le izy. Tamin'ny fotoana reny a, dia nisy hetsika mihitsy tamin'izany fotoana zany. Ny zavatra nisy farany teo a, taorian'le zaravary iny a, le zanadriaka aloha zany ny hita hoe namaly. Am'izao fotoana zao ve ny fahazahoanao ny information sur place, mbola manana an'le enthousiasme le olona hiaro an'le toerana zareo zay concerné voalohany manko aloha zany tsy maintsy any. Tsika ty manao tifi-davitra tsika zao a, hoe avy aty no manao an'le sensibilisation, manaitra an'le tompon'andraikitra hoe tsy mety io zavatra ataonareo io, fa tsy hoe rehefa amerikana rehetra akory de tsara na hoe rehefa amerikana de miforitra daholo ny tout le monde, fa rehefa misy hoe tsy mety de tsy mety, araka le teneninao teo, ary ampiasaina le don entina anoherana an'izany. Misy organisation mandeha ve any amin'ny faritra any ho an'ny olona zay tena le voakasika mivantana amin'ny fiarovana an'io, ary mbola mitazona an'le tsitsika zay natao daholo ve reo olona reo? Le izy a, reo olona reo tsy mila entanina intsony. 10 taona ny fanentanana anay am'ireo olona reo, ny fanabe zay nandritra nanomboka tamin'ny 2014 zay am'ry colonel Fanampera zay anisan'ny olo be marina fantatro raha ao Toliara ao, olona mahafinaritra zany olo zany, colonel Fanampera zay izy moa zany any sur terrain. Fa reo olona reo tsy vonona hiandry anareo, tsy haiko zay ataonareo, vonoinareo reo olo reo fa hiaro an'ireo baobab reo, andefasanareo miaramila satria homenareo amerikana io tany io, homenareo amerikana reo baobab reo, homenareo amerikana io moron-dranomasina iveloman'olo io, de hiaro an'io zany reo olo autochtone reo, tompon-tany reo, nomeny Zanahary ny razambeny io tany io ipetrahany, manana zo am'zany izy, milalàna ny natiora zany tsy azo idivirana, de hovonoinareo angambany reo olo reo, fa ry zareo miandry anareo. Reo olo reo eo fa eo reo efa niaro an'io efa teo ary tsy misy maniraka anazy io fa io ny velomana. Zany hoe olo reo nge fa ho faty foana, miala eo ny reo olo reo tsy hainy zavatra andeha ho ataony. Didiny faty any de leo. Oh! Reo olo reo ne zay zavatra Izy maty any ianareo. Maty any izy na ny fahasalamany zany na ny fivelomany zany. Ity ary tsika ity mivelona ety Antananarivo ity fa problème be mihitsy na ny hoanihoanina sy ny zavatra misy. Fa raha vao esorina amin'io io mba io nature io mba sisa io écosystème io mba iveloman'ireo olo reo. De hoe esorina hoe izy de inona ny zavatra andeha ho ataony. Reo olona reo ange olona maro zavatra tsy fantany tsy manana an'izany capacité hiasa amin'ny compagnie zany. Zany resaka hoe manao miasa manasa lamba. Ny masikoro tsy manasa lamba. Ny masikoro peuple tsy manasa lamba. Masikoro tsy manao gardien. Tsy fomban'le olona any zany. N'inon'inona zavatra andeha ho atao. Sakalava mihitsy zany any amin'io faritra io. Fa io tany io no fanantenany amin'ny farany zany, amin'ny fiainany ivelomany. De esorina hoe de zay. Fa ny olona any zany miandry foana. Fa ny zavatra tiako resahana, ny fitondram-panjakana no tokony miverina mandinika, manam-potoana mandinika tsara. Fa zay mahalala an'le tsy fetezana. Tsy fetezana. Manana fotoana tsara nareo a, mandinika tsara ny zavatra misy zany. Avereno tsara zany, mandinika tsara rehefa manam-potoana zany. Mandinika hoe ahoana par rapport am'le zavatra iveloman'le olona le izy. Olona manaliny ho an'ny olona mirivelo eo, ary mahatapitrisany ny olona taranaka hipetraka eo zany no esorina amin'ireo toerana reo. Indraindray olona reo mety tsy esorina fa rehefa tsy salama izy amin'io faritra io, miala ho azy izy. Satria ho angadino etsy akaiky etsy, inona ho angadina radiation, trohana le rano, tsy ampy le rano am'izay ivelomany, miala ho azy izy amin'ny faritra io. Extermination izy de lamba. Ka zay io a fantatry zareo fa mitoko mandinika fanjakana zany hoe hitanao nahatonga an'le izy nahanto tam'zany e, nafana le fanoherana. Nafana ny fanoherana de tonga tany ministra Ravokatra moa ny anaran'ny ministra mino tam'zany? Vokatra. Mbola talohan-dRavokatra anie Barinjaka e, tamin'ny andron'ny HVM. Tonga, ya. Fa taty amin'ny andron'ny zao fanjakana zao, Ravokatra. Ravokatra. Tonga tany Ravokatra. Naka sary tamin'ireo baobab reo de gaga hoe ty moa izy zavatra andeha hotrandrahana io. Eto amin'ny radio any miteny an'izany. C'est pas possible hozy izy. Naka sary teo izy. Ha, zavatra ohatry ty moa izy andeha. De tamin'izay fotoana zay a, tsy tadidiko na talohan'izay no nampiatona an'io. Satria nafana be le fanoherana zany. Iny le fanoherana hafana iny a, raha ny fanjakana zany no tsy mipetraka tsara fa mandeha hanao io fataony io fa hoe zay fanjakana io, de vao maika problème be. Satria ireo olona ireo izay zany, tsy mila hoe zahay manentana an'izany hoa. Fa ireo olona ireo fa fantany daholo inona problème rehetra. Inona voka-dratsiny? Ie, ka nao zaraina vary ireo olona ireo, natao tany manko nizaraina vary ny tao Besakoa. Am'izay olona variana mihinam-bary de mandeha kay ry zalahy mandeha mijoko manginy ery Andaboy zany. Kinanjo mandeha mikiriko sifflet satria efa misy garde foana reo faritry rehetra reo. De sahala am'izay zany le izy fa fanjakana no tokony mijery hoe mijery projet. Raha ohatra ny fanjakana zany tsy manana an'le don andeha hanao création, ahoana moa ny hamoronana an'izany resaka hoe fizahantany zany? Zahay manana plan. Bénévole zay za zany tena hoe zahay équipe zay. Zay zany misy équipe fotsiny a ao Toliara ao a, génération a hafa mihitsy a. Mitombo fomba fijery madio mandeha amin'ny fahendrena sy fahamarinana. Fa tsy hoe reny le traître manao mivadibadika aty izay tsy any zay. Afaka miaraka atsika zany hoe de atolotry nareo hoe ty ny plan par rapport amin'ny resaka fizahantany atao. Ary tsy maintsy mandeha. Na ohatry zay koa amin'ny resaka fambolena. Satria le politique ny fizahantany tsy misy. De ety ambony tany lasa ohatrany hoe tsy mahavelona fa andeha hitady any ambanin'ny tany. Nefa eto ambony tany misy zavatra mahavelona fa tsy voatrandraka. Satria tsy nampiasa eritreritra. Ohatr'izay koa ny fambolena. Tsika manafatra vary foana io, manafatra katsaka, manafatra ino ino foana. Le tany reo nefa andeha omena vazaha. Ny rano andeha hotrohana vazaha anasana chimique sy radiation. Ina andikan'izany? Reo olona reo zay afaka manentana andreo, alefaso ny politika ny fambolena, apetraho le fambolena politika ary de zay manentana andreo. Bénévole ahako miteny an'izany, miaraka amin'ny ekipa manarivony. Tsy maintsy mamboly reo, inona ny ilaintsika, firy taona ny katsaka ilaina, firy taona par zavatra mety ambolena amin'ny faritra iny zany. Inona ny zavatra tokony ho atao amin'ny fambolena zay. Resaka politika na resaka hoe fiompiana moa zany, iny faritra iny ny sompitry ny Madagasikara amin'ny resaka omby. Tsy misy maharesy ny faritry ny Masikoro amin'ny resaka omby eto Madagasikara. Fa lany le omby noho le tsy fandriampahalemana. Politika daholo zany. Satria zany tsy mety le fandriampahalemana politika apetraka. De zay no tiako hoe ety ambony tany amizay lasa ohatra ny olona tsy misy asa. Lasa ohatrany hoe olona tsy velona le olona sahirana. Nefa ny rafitra politika, satria ny politika tsy kory tsy hoe latsaka avy any amin'i Jesosy sy Abrahama any, fa ireo ny fitaovana rehetra écosystème ireo. De anjaran'le don amizay no miasa. Ka rehefa tsy manana don ny tompon'andraikitra, problème grave be. Rehefa ny leader zany tsy manana don andeha exploiter an'ireo, problème grave be. Tsy azo atao, manahirana be zany zavatra zany. De zay zany ny problème atsika io. Zay efa ny proposer resaka hoe fambolena coton. Satria nanontany zareo, inona ary, nanontany ny ministra tamin'izany, tamin'izaho zany niresaka amin'ny ministra tamin'izany, inona ny proposer-na, zavatra ndeha ao atolotrinareo zany rehefa tsotran-drano io. Rehetra andao tsika ary hamboly hasy, coton. Satria iny faritra iny zany Toliara dia nisopitry Madagascar tamin'ny coton tamin'ny fotoan'androny, tamin'ny andron'i Hasima. Itsika io manafatra lamba foana, na ny manamboatra slip tafitsika tsy vitatsika. Fa manafatra lamba io mameno an'Ambotry ny lamba avy any Inde sy ny sisa, Agoa sy ny sisa hoe ireo orinasa tsy mandoa hetra reo. Satria tsika tsy manana lamba, ny orinasa tsy mandoa hetra dikan'izay lamba afarana andeha ho zairina eto Madagascar. Tsy mandoa hetra izy de mampiasa ny zanaka malagasy izy a amin'ny karama zany a farany ambany, zara raha misy recreation reo taranaka malagasy reo. De tsy mandoa hetra izy de aondrany indray le lamba efa vita zaitra eto amidiny any andafy. Inona ny tombotsoa ny firenena zany amin'ny AGOA am'zay fotoana zay? Am'le hoe orinasa afakaba. Ny tombotsoan'i Madagasikara amin'izany zavatra izany an, dia ny zanaka zany an miasa ao na dia mikarama vary masaka ara na dia miasa mafy. Satria nahoana? Satria le cerveau-tsika tsy nahavita namorona asa. Dia zarantsika zany ny zanakatsika. Tsy miasa le don. Tsy miasa le don. Zay mihitsy le izy ka. Satria zany ianao zany le don-nao na tsy miasa na tsy dia manana ianao satria fanomezana masina avy amin'ny Andriamanitra ny atao hoe intelligence fanaritan-tsaina don io. De rehefa ny mpitondra zany tsy manana an'io de problème grave de aza manantena n'inon'inona fa olana foana zay zavatra ho soniaviny sy zavatra rehetra andeha ho ataony. De ireto n'inona tombotsoantsika zany am'ireto vazaha reto zany tsy le inona moa zao agoa aby zao zay tambatambazindreo mafy manko zao satria mitadiaviny ho rava daholo izy io a. De inona ny tombotsoantsika satria zara fa misy gasy mba miasa ao na de mikarama vary masaka ara. Resaka lamba ny resaka eto. De zay ni-proposer tamzay niresaka tam tompon'andraikitra tamzany hoe andao ary tsika ny lamba inona ny dikan'ny lamba, ny atao hoe lamba de coton. Inona ny atao hoe coton? Tany. Tsika manana tany, tany mpamboly tamin'ny andron'i Ratsiraka namboly coton foana tany, na taty amin'ny Asima na tany amin'ny Samangoky izany orinasa. De ndao ary averina le fambolena coton satria ny olona tany tena niaina tsara tamin'ny fambolena coton. De any rehefa mamboly coton tsika zany manome asa be da be, olona any amin'ny 25% eto Madagasikara ny coton. Satria nahoana? Satria miasa ireo mpamboly andeha ho esorina amin'ny tany hotrandrahina fa tsy mamboly coton izy. Dia miasa ny orinasa ato mpividy coton ohatran'ny Asma. Miasa ny olona nianatra ao anaty bureau, ao anatin'ny Asma sy ny sisa. Mivarotra coton i Asma, mivarotra amboarana lamba amin'ny Simatex sy ny sisa sy ny sisa dia mpamboatra lamba ireny. Manome asa izany. Ry hay mandoa hetra daholo ireo rehetra rehetra ireo fa tsy hoe tsy mandoa hetra. Subventionner-na zany zavatra zany, de ny subvention miverina ho azy ihany satria mandoa hetra reto olona reto, fa ty anakiray ty le raiky afakaba ty tsy mandoa hetra, fa ny tombony kely azontsika zany de hoe ny zanakintsika miasa ho karama vary masaka, miasa mafy mitsangana tsy haiko zany, heno henoko zany zavatra misy mampalahelo anahy zany, miasa mafy ao, de iza no mahazo tombotsoa? Le orinasa vazaha no mahazo tombotsoa, karama mora, main d'oeuvre mora, le lamba vidiny avy any andafy, tombony avy any zany an, avy ao aondrany any andafy, tsy mandoa hetra izy. Izy mahazo tombony be. Zany hoe ze zavatra rehetra fifanarahana atao eto Madagasikara zany an, de misy faharesena foana ho antsika. Za rehefa mahita ny tompon'andraikitra an'izay mifanaraka ary amin'ny arabo ndray hono hoe mahatahotra za, inona ndray no natao solony eo Andriamanitra. Matahotra za. Isaky mifanaraka amin'ny Afrika atsimo, inona ndray? Satria tsika zany isaky ze mifanaraka de misy faharesena foana zany ao anatin'izay. Izay zany no mahatonga anah hoe bon any amin'ny Base Toliara moa de zay no niresahanay am resaka hoe fambolena coton. Maro be zany zavatra andeha proposer-na azo andeha ao atao ety ambony tany. Tsy mila mandeha mangady lavaka 40 mètres 100 mètres ambany tany hanongotra fasika mainty hiteraka radiation, hiteraka olana fahasalamana eto ambony tany aloha alamina satria ny eto ambony tany efa nomeny Zanahary antsika hoe afahantsika mivela sy miadana sy ho finaritra. Dia anjarantsika mampiodina eritreritra ao anatin'ny fahamatorana, fahendrena fa tsy io traitre mamadika tanindrazana, mamadika ny fiarahamonina, mamadika ny namana io, mamadika ny tolona izay atao io foana zany andeha ho atao eto. Dia inona zavatra andeha ho atao? Dia izay zany no mila mpitarika mafy be manodina an'ireo eto ambony tany ahafahantsika mifampivelo. Izay zany raha amin'io faritra io ao zany satria misy zavatra maro be zany no fana mivelona ao anatiny.